Ici, tu as coupé ni fifezana, aramiaramila ni coloneli, Lilson René de Roland. Il faut être comme ni politique, car il en a tout ça ni foot piassana, awanatani antinumérandoul. Nietin nana marque ni fidira natatera, car awanatani siatra politique azayar, de ni soumal ni fionatam ni panokazet, c'est notre terrain ni colonel Lilson René de Roland, sénateur ni Madagascar. En dit taïzan, on a moi ni even casque ni fifdanana sénateur, arindinda indinda ni rarampirine namizof tona iso. Mitaky ny fanesorana amin'ny nisitry ny ampitany mahafaly sorona andrasana Olivier, ministra coach any faritra Sofiany colonel Lilson René de Roland. Sarotsaro fifidianana ary tsy vokatry ny safidin'ny olona amin'ny fifidianana izay nitanterahana ny 25 desambra 2024 hoy ny colonel Lilson René de Roland, senatera mapara lany tao Majanga. Fa nararota-pahefana ary teritery hoy izy ny nanjaka. Nampiasa ho an'ny tombontsoan'ny HVM ny olom-panjakana toy ny chef district hoy nambarany. Ary notondroany tompona andraikitra voalohany afikonokonona izany ny ministry ny atan sy ny fanapariam-pahefana. Solon'ny tenam-panjakana dia tena nanao propaganda ary tena nanao teritery faran'izay henjana, menasy faran'izay henjana, ka natonga ny vokam-pifidianana nandeha amin'ny tsy tokony ho izy. Tsy tena vokatry ny safidin'olona reny ny voaka reny. Farany tena safidin'olona no navela malalaka. Tsy ohatra ireny aloha ny resultat ka amiko mbola diso tanteraka ireny resultat ireny fa tokony hiova mihoatra an'iny. Iza ny tompony andraikitra, aleo tsoroko eto, ny mpifehy an'ilay personnel tsy mahazo manao propagande ireo dia ministre an'ny intérieur, Mafaly Olivier. Amin'olona any ambany vohitra, any amin'ny commune, any amin'ny district, any amin'ny région, any amin'ny faritany any, dia efa tsy misy matoky tsony an'izany district, ny préfet, ny délégué izay mipetraka amin'izao fotoana izao. Izany hoe noho ny avy amin'ny ministre any intérieur dia mirefarefa amin'ny tany tanteraka ny solotenam-panjakana. Ka amiko izany, aleo tsy ndriko manokana amin'ny ministre any intérieur. Tany amin'ny région de la Sofia, lazaina fa Kotchin Sofia ny ministre intérieur io na barbarine tamin'ny olona rehetrarehetra fa anatin'ny programme national ny développement na ny PND izay navoaka ny gouvernement tsy misy fampandrosoana nare ho an'ny région de la Sofia ao nefa ministre intérieur kotch ny région de la Sofia. Laza kosa fa vonina hitondra ny feon'ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana ary ny vondrona ara-toekarena sosialy ny senatera Mahajanga ny colonel Lilson René de Roland. Ny sénateur raha tsorona dia misy olotena ny collectivité décentralisée sy ny organisation économique rehetrarehetra sy ny organisation sociale rehetrarehetra. Raha fakafakana zany mission-ny sénateur zany dia mahasahana ny lafiny fiainana rehetrarehetra, ny sociale, resaka ekonomika ary misolotena nyreto collectivité décentralisée reto. Ny ho fomba fiasako dia amin'ny mahasolotena ny collectivité décentralisée dia ireo membre ny collectivité décentralisée rehetrarehetra reo hatrany amin'ny conseil municipal miakatra mas district région, ireo zany no hosolotenanay hahazahoana ny renseignement rehetrarehetra izay tsy mbola ampelatanana. Efa maro ny efa ampelatanana, dia ny renseignement iny no hoentina hanatsarana ny faripiainan'ny mponina. Mpanohitra ao anatin'ny antenimerandoholona ny colonel Lilson René de Roland, senatera lany avy amin'ny anaran'ny mapara.